Herinandro fahadimy, Vavaka ho an'ny marary miaraka amin'ny olon-tsambatra Jean Bezim. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Hohamasinina sy hotiavina anie ny fo masin'i Jesoa ao amin'ny tabernakla manerana an'izao tontolo izao mandra-pahatapitry izao tontolo izao. Deraina sy ankalazaina mandrakizay anie ny fo masin'i Jesoa anio sy mandrakizay. Olon-tsambatra Jean Bezim, mivavaha ho anay. Ry Andriamanitra Trinite Masina ô, ny fitiavanao anay no nanomezanao an'i Jean Bezim olon-tsambatra ho ohatra velona amin'ny fanetren-tena sy ny fitiava-namana. Miaraka aminy izahay no mangataka ny mba hanananay toe-po vonona sy sahy hanampy ary hanohana ireo marary fa indrindra ireo marary ara-panahy. Rotsahin'ny Fanahinao Masina ireo mpitsabo sy ireo mpisehatra amin'ny fahasalamana rehetra mba hananany fahazavan-tsaina sy faherezana ary herim-po tsy misy fetra amin'ny asa ataony. Amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Tomponay no angatahanay izany. Amen. Rainay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro, avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay. Aza avelanao azo ny fitaoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao, nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao, Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, Mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, Mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Tahaka ny teo aloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Vavaka ho an'ny JMJ Madadis. Andriamanitra Rainay ô, Entanin'ny Fanahinao Masina izahay. ka midera sy misaotra Anao. Tsy misy miafina aminao ny fiainanay tanora, ny halemenay sy ny hafanam-ponay. Miredareda ao anatinay ny faniriana te hamaly sy hanatanteraka ny antsonao miantefa aminay tsirairay avy. Araka ny fanentanan'ny Papa Joany Paoly faharoa manao hoe, Miezaha ho tanora tia vavaka. Mandray andraikitra, mahay miafy sy mifampizara, tsy hivily amin'ny lala-mahitsy, ho tanora apôstôly ny tanora. I Jesoa Zanakao ihany koa dia naniraka anay toy ny nataony tamin'i Masindahy Paoly nibebaka manao hoe, Mitsangàna fa ataoko ho vavolombelon'ny zavatra hitanao ianao. Koa ombao mandrakariva ny fahasoavanao izahay ry Ray ary enga anie ny Fanahinao Masina Hankahery sy hitari-dalana anay mba hahatontosanay izany iraka izany araka ny sitrakao. Miaraka amin'i Masina Maria, Renin'ny Zanakao, sady Reny no modely ho anay tanora ary ireo olomasina sy olon-tsambatra mpiaro manokana ny JMJ izahay no mitalaho izany aminao. Amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Zanakao Tomponay. Amen. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen.